Miarahaba tompokolahy, manaja tompokovavy, salanitra isika mianakavy. Ry Malagasy manerana vazan-tany, tompokolahy sy tompokovavy. Nosy Kelimbazimba no resahako amintsika izao. Saro-pady dia saro-pady ny fitrandrahana, fikororohana ny aty ranomasin'ireo Nosy Kelimbazimba izay ao amin'ny lakandranon'i Mozambika ireo. Siantifika izany resaka izany. Hamarino avokoa izay torohay siantifika Ahiana hitera-doza aman'atambo hatraty an-tampon-tanetin'i Madagasikara ny fikororohana ny aty ranomasina manodidina ny Nosy Kelimbazimba ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Siantifika ny resaka eto. Hamarino, hamarino, hamarino. Efa misy mitevika sady eo ny ao Roan de Nova. Tompokolahy sy tompokovavy. Miangavy ny siantifika mpahalala hitonona sy hanazava mikasika an'izany ambarako izany hoe ahiana hitera-doza manatambatra aty an-tampon-tanetin'i Madagasikara ny fikororohana ny aty ranomasin'ireo nosikelim-bazimba ireo, indrindra ny ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Miangavy an-tanan-droa ny mpitondra fanjakana malagasy ankehitriny sy izay rehetra hifandimby eo. Tsy maintsy tandrovana toa ny anak'Andriamaso ny nosikelim-bazimban'i Madagasikara. Tsy azo kitikitihan'ireo saro-pady ahiana hitera-doza aman'atambo ny fikororohana ny aty ranomasin'ireo ka raha ze filana vola aman-karena sy ny sisa sy ny sisa solika entona sy ze heverina ho fitrandrahana rehetra ka hikororohana ny aty ranomasina amin'ireo nosikelim-bazimba ireo hitera-doza aman'atambo. Atsipy ny tady, atandroky ny omby. Atsipy ny teny, apo ny mahalala. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Samy tena Andriamanitra isika mianakavy.